Misana ny anarako a, isa dia miasa atao amin'ny UNICEF atao amin'ny birao taolany aro Fort Dauphin ary miandraikitra ny fampianarana ho an'ny ankizy eto amin'ny faritra Anosy. Araka ny hitantsika izao, ny birao an'ny UNICEF eto taolany aro Fort Dauphin dia anisany misitraka ny angovomaitso madio azo avy amin'ny masoandro. Amin'ny alalan'ito angovomaitso sy madio azo avy amin'ny masoandro ito no ahafahanay mpiasan'ny UNICEF eto amin'ny faritra Anosy a miasa tsy tapaka sy aingana ho an'ny ankizy. Dingana lehibe no vitan'ny UNICEF Madagasikara amin'ny fampiasana an'ity angovomaitso ity a satria sady mahaleo tena ny birao no mikajy maharitra ihany koa ny tontolo iainana.